Am-pifaliana ry havana malala no azontsika fampihaona toy izao, mifampizara mofon'aina, azontsika mahafantatra azy, iainantsika indray amin'ity anio ity amin'ny ambaran'ny Tenin'Andriamanitra. Ianareo izay voantso amin'i Jesoa Kristy malalan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alakamisy 18 Janoary 2014, Ibanjinantsika lohevitra hoe Lehibe ny voninahitr'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah, ry fiainana rehetra, miderà Azy, ry olona rehetra, fa lehibe ny famindram-pony amintsika, ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah. Haleloia. Amen. Ry firenena, ry firenena. Ry firenena manomeza, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, an'i Jehovah. Nefa nenina ity, nenina ity ny anarany, voninahitry ny anarany, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra. Ka mankanesa, ka mankanesa eo an-kianjany. Ka mankanesa eo an-kianjany. An-kianjany hiankohofa eo anatrehany. Eo anatrehany Jehovah, Jehovah. Amin'ny fihainoana masina, masina, masina. Masina, masina, mangovita, mangovita, eo anatrehany, ny tany rehetra, ny tany rehetra, ny tany rehetra. Ary izao rehetra izao, ary izao rehetra izao, voaorina ka tsy hetsika. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra be fitiavana Ianao, ary tia anay rehetra koa, koa afaka miseho eto anatrehanao izahay, marika izany. Midera sy mankalaza anarinao masina izahay. Mivavaka Aminao. Manoloana ny fahalemenay, dia mangataka famindram-ponao. Mamindrà fo anay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay, Jesoa. Fenoy ny Fananao Masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao sy hovakiana aminay. Amantaranay ny sitraponao, Andriamanitra. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Deoteronomia. Deoteronomia toko fahefatra, ny andininy faha-32 ka hatramin'ny faha-40. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fanontanio ange ny andro lasa izay teo alohanao hatramin'ny andro izay namoronan'Andriamanitra olombelona tety ambonin'ny tany ary hatramin'ny faravodilanitra manodidina. Raha mba nisy zavatra lehibe tahaka izany, na mba efa nisy re tahaka izany. Moa efa nisy firenena nandre ny feon'Andriamanitra niteny tao amin'ny afo, tahaka ny efa renao, ka velona ihany? Moa tsy efa nananatra handeha haka firenena ho azy avy amin'ny firenena hafa va Andriamanitra amin'ny fizahàn-toetra sy ny famantarana sy ny fahagagana sy ny ady sy ny tanana mahery sy ny sandry nahinitra ary ny fampatahorana lehibe, araka izay rehetra nataon'i Jehovah Andriamanitrareo ho anareo tany Egypta teo imasonao? Ianao no nampahitainy izany, mba hahafantaranao fa Jehovah no Andriamanitra, fa tsy misy afa-tsy Izy. Ary avy tany an-danitra no nampandrenesany anao ny feony ananarany anao, ary teo ambonin'ny tany nanehoany anao ny afony lehibe, ary ny teniny efa renao avy tao afovoan'ny afo. Ary satria tia ny razanao Izy ka nifidy ny zandriny nandimby azy, dia Izy no nitondra anao nivoaka avy tany Egypta tamin'ny heriny lehibe. Androany eo anoloanao firenena maro izay lehibe sy mahery noho ianao, mba hampidirany anao sy hanomezany anao ny tany hiolofo, tahaka ny amin'izao anio izao. Koa aoka ho fantatrareo anio, ka tsarovy ao am-ponao, fa Jehovah no Andriamanitra any amin'ny lanitra ambony sy ety amin'ny tany ambany, ka tsy misy afa-tsy Izy. Dia tandremo ny lalàny sy ny didiny izay andidiako anao anio, mba hahita soa ianao sy ny taranakao mandimby anao, ary mba ho maro andro ianao any amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao ho anao mandrakizay. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, manonona ny fiadanan'ny Tompo ao amin'ilay Jesoa Kristy ho anao hatrany. Azonao mandray ny hafatra tsara omena anao indray ity amin'io ity. Nofinaina vakina tamintsika teo ry havana henontsika dia ny Deteronomia toko fahefatra andininy 32 hatramin'ny 40. Milaza ny fampirisihan'i Mosesy ny zanak'Israely ny amin'izay mandre ny feon'Andriamanitra. Maninona izany olona mandre ny feon'Andriamanitra izany? Tian'Andriamanitra. Izany ny valiny havana. Ary satria tia ny razanao Izy ka nifidy ny zanany nandimby azy. Io ny andininy 37. Tian'Andriamanitra ireo patriarika, ireo ray aman-dreny mpivavahana tamin'izany, ka nifidy ny zanak'Israely ho vahoakany Izy. Niteny an'Andriamanitra mivantana izy ireo, nandre mivantana ny feony satria nofidiny tao anatin'ny maro. Tamin'izany, dia tsy mbola nisy firenena itenen'Andriamanitra avy amin'ny afo ka velona. Kanefa, ny zanak'Israely tsy naninona akory, na dia nandre ny feony vatana aza, satria tiany sy nofidiny. Ankehitriny ry havana, ny Soratra Masina no feo itenenan'Andriamanitra amin'ny olom-boafidiny sy ny Fiangonana. Mariky ny fitiavan'Andriamanitra manokana ny nanomezany ny Teniny ho an'ny Fiangonana sy ny mpino kristiana. Ho anao àry, raiso ny Tenin'Andriamanitra. Raiso àry ny Tenin'Andriamanitra. Fa ny olona mandre feon'Andriamanitra koa ry havana dia izao, mitandrina ny Tenin'Andriamanitra. Izany koa, dia tandremo ny lalàny sy ny didiny izay andidiako anao anio. Hoy ny andininy 40. Ny antony nampahatsiahivana indray fa efa niteny vatana tamin'ny zanak'Israely Andriamanitra dia mba hahatonga azy ireo hitandrina ny lalàny sy ny didiny. Ary ny tanjony amin'izany dia izao, ny hahatonga ny vahoaka hahita soa avy amin'ny tany Kanana. Mila mitandrina ny didin'Andriamanitra ny zanak'Israely. Toy izany koa ry havana antsika kristianina ankehitriny. Efa nomeny antsika ny Soratra Masina manontolo mba hankatoavantsika ny voasoratra ao anatiny. Mitondra fitahiana ho an'ny mpino ny fankatoavana ny tenin'i Jesoa Kristy. Izany ry havana. Mitondra fitahiana ho anao ny fankatoavanao ny tenin'i Jesoa Kristy. Ary mariky ny fitiavantsika an'i Jesoa Kristy koa izany fankatoavantsika ny teniny izany. Ka izao ry havana no hafatra ho anao, ankatoavy ny tenin'i Jesoa Kristy fa fahasoavana ho anao izany. Raiso izany ry havana, dia an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Dia hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao izay milaza, maneho ny olona mandre ny feonao Andriamanitra fa tian'Andriamanitra izy ary mitandrina ny teniny koa. Mametraka manokana ny tokantranonay aminao izay Tompo ô. Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary hanam-pahefana amin'izany. Hanehoanao ny fifandraisana ho tahaka ny eo amin'i Jesoa Kristy koa. Tompo ô, tahio ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka hanasitrahana ireo marary mila ny vavakay. Ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo zokiolona sy sahirana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay koa ny fianarana izay atao satria ampy mizara ho anay ny fahasoavanao. Tahio ary Tompo ny firenenay. Ny vavakay dia toy ny amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay, izay nampianatrinay koa ny vavaka manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery. ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raisa finoana ry havana ny tso-drano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fanantenana anie hameno fifaliana sy fiadanana tanteraka anareo noho ny finoanareo, mba hampitomboana be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.